Ry havana malala, ampiravoravoana indray ny azontsika mihaona toy izao, mifampahery ny lala-mofonaina azontsika mifampizara, handrindra ho sakafom-panahintsika, indrindra amin'ity anio ity indray. Ho aminareo olom-boafidy araka ny fahalalana rahateo izay an'Andriamanitra Ray, amin'ny fahamasinan'ny Fanahy, amin'ny fanarahana ny famafazan'ny ràn'i Jesoa Kristy. Ampinonoina ho anao anie ny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Zoma, dimy janoary 2024. Ibanjinantsika lohevitra hoe Lehibe ny voninahitr'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ny Tompo isika. Haleloia! Miderà an'Andriamanitra eo amin'ny fitoerany masina. Miderà Azy eo amin'ny habakabaky ny heriny. Miderà Azy ny asany lehibe. Miderà Azy araka ny haben'ny voninahiny. Miderà Azy amin'ny fitsofana ny anjomara. Miderà Azy amin'ny valiha sy lokanga. Miderà Azy amin'ny ampongatapaka sy ny dihy. Miderà Azy amin'ny zava-maneno tendrena sy sodina. Miderà Azy amin'ny kipantsona maneno. Miderà Azy amin'ny kipantsona tsara feo. Aoka izay rehetra manam-pofon'aina samy hidera an'i Jehovah. Haleloia. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitro ô, Andriamanitra manoro sy mitarika anay Ianao. Koa mankalaza sy omey voninahitra ny anaranao masina izay. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay, dia mangataka famindram-ponao hatrany izay. Tsy mendrika izay, koa dia mamindrà fo aminay ary mamelà ny helikay. Fenoy fananao masina izay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny teninao izay hovakiana aminay, ka hitomboanay amin'ny finoana, dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy Mpanavotra anay, no anandratanay ny vavakay. Amen. Ny ho feno antsika amin'ity andro ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Tantara voalohany. Tantara voalohany toko fahasivy amby 20, ny andininy fahafolo ka hatramin'ny fahatelo 12. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Koa dia nisaotra an'i Jehovah teo anatrehan'ny fiangonana rehetra Davida ka nanao hoe, Isaorana anie ianao, Jehovah ô, Andriamanitr'i Israely razanay, hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Anao, Jehovah, ny fahalehibiazana, sy ny hery, sy ny voninahitra, sy ny famirapiratana ary ny fiandrianana, dia izay rehetra any an-danitra sy ety an-tany. Anao ny fanjakana, Jehovah ô, ary Anao ny fisandratana ho lohany ambonin'izy rehetra. Avy aminao ny harena sy ny voninahitra, ary Ianao no manjaka amin'izao rehetra izao. Eo an-tananao ny hery sy ny tanjaka, ka eo an-tananao koa ny mampahalehibe sy ny mampahatanjaka izao rehetra izao. Koa ankehitriny, misaotra Anao izahay, ry Andriamanitray ô, sy midera ny anaranao be voninahitra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Ny finainana norenesintsika teo ry havana, tantara voalohany toko faha 29, ny andininy faha folo ka hatramin'ny faha 13, dia nilazana ny nisaoran'i Davida an'Andriamanitra sy ny fara-teniny tamin'ny Isiraely, sy nanendrena an'i Solomona, ary nahafatesan'i Davida ihany koa. Ny amin'izay tsapantsika eto ry havana dia izao, lehibe ny voninahitr'Andriamanitra ka aoka hankalaza Azy isika. Lehibe ny voninahitr'Andriamanitra ka aoka hankalaza Azy isika. Nanana fikasana hanorina ny tempoly Davida mpanjaka, saingy tsy tanteraka izany. Solomona zanany izay handimby azy nanao ny asa, araka ny fikasan'Andriamanitra. Nanafatrafatra an'i Solomona Davida sady nanolotra azy ny drafitra sy ny sarin'ny tempoly harafitra, araka izay efa nampahafantarin'i Jehovah azy. Nambara tamin'ny vahoaka koa ireo zava-tsarobidy efa nangonina hanaovana ny tempoly. Nanentana ny vahoaka ihany koa izy mba samy hanolotra izay fony avy, ka dia samy nazoto nanatitra fanomezana an-tsitrapo hanaovana fanompoana ho an'ny tempoly avokoa ny loham-pianakaviana. Nahafaly an'i Davida indrindra izany, ka nahatonga azy hankalaza an'Andriamanitra teo imason'ny vahoaka hoe, Isaorana anie ianao, Jehovah, Andriamanitr'Israely razanay, hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Izao ry havana, lehibe ny voninahitr'Andriamanitra, Izy no Tompon'ny zavatra rehetra. Izy no Tompon'ny zavatra rehetra. Ankehitriny dia azony antoka ny hahatanteraka ny faniriany sy ny fikasany, dia ny hahavitana ny tempoly. Fantany ny halehiben'ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ny harena, toy ny volafotsy sy ny volamena, ny voninahitra, ny hery sy ny fahatanjahana dia avy amin'Andriamanitra avokoa. Ny olona resy lahatra tahaka azy dia tsy hirehareha amin'izay heveriny ho fahombiazana fa mahay manery tena sy mamehy voninahitra an'Andriamanitra ka hilaza hoe, Avy aminao ny harena sy ny voninahitra, ary Ianao no manjaka amin'izao rehetra izao. Eo an-tananao ny hery sy ny tanjaka ka eo an-tananao koa mampalehibe sy mampahatanjaka izao rehetra izao. Ry havana malala, lehibe ny voninahitr'Andriamanitra, ka noho izany mendrika ankalazaina Izy, satria Izy no Tompon'ny zavatra rehetra. Raiso izany, Tenin'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa manoloana ny voninahitrao Andriamanitra, izay lehibe, dia tokony hankalaza mandrakariva Azy izay, satria Izy no Tompon'ny zavatra rehetra. Mivavaka aminao izahay, hitahianao anay tsirairay mahafantatra izany. Hihavaozanay isan'andro amin'ny sehatra misy anay, ekay mijoro ho vavolombelonao marina sy ho mpanompo mahatsiaro tena ary hay tia Anao, ekay hanasoa ny fiarahamonina misy anay koa izahay. Hay misaotra Anao Andriamanitra mandrakariva ary hanambara izany amin'ny hafa. Jesoa, vonjeo ny firenenay, sitrano ireo marary mila ny vavakay, fa mpanasitrana Ianao, koa tohano ny asa fitsaboana, atanjao ireo azom-pahoriana ka ampionononao, Tohano ireo marefo sy olona ireo sahirana, vonjeo sy arovy izay amin'ny toe-javatra misy eto amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, eny fikasanay tsara rehetra koa. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy Mpamonjy anay no anaovanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, Ho masinina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharano fiadanana anie hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy. Ankarovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanan-tsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo, ka ho efainy izany. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.